Halleluja. Dia raina Jesosy fa mbola nomena fotoana indray isika sianao mandroany anaraka an'izao live izao. Voalohany indrindra dia misaotra an'Andriamanitra amin'izany tombontsoa izany ary mankasitraka amin'ny mpanompo ihany koa na mifahafany anay telo mianaka eto androany hitarika antsika ao anatin'izao fotoam-bavaka izao araka hitanareo eo Ravavy Aurelia dia eo koa Ranada Alvinio amin'ny lafiny teknika dia miaraka etsika an'io ary miaraba anao manokana zay manaraka an'izao live izao. Mankasitraka anao manaraka fotoam-bavaka isaka ariva eto dia hitako eo Madame Laurette, hitako eo Mamitiny, hitako eo Novolaina, Saoly, Nadia, zay mbola tsy niaraba dia tsy hitako aloha, dia hitako eo koa Ravavy Norosoa, Felana. Miarabantsika rehetra amino fa ity fotoana androany ity dia amangy antsika tsirairay avy indray Andriamanitra. Tahaka efa ataony foana isaky ny miona isika mino dia tena mino tokoa fa hiasa maheribeka izy androany. Dia alohan'ny hanomboana antsika fotoam-bavaka mangataka amintsika ihany koa mba hizara ny live mba mariny koa ny olona anaraka an'izao live izao ary samba mahazo tena avy amin'Andriamanitra, mahazo fampaherezana, miteny amintsika Andriamanitra amidingana manaraka zay miandry antsika dia mino fa hozarainao zao live zao. Avy hatrany tokoa dia omeko ny Ravavy Aurelia fitenenany fa izy no mandray anjara amin'ny vavaka voalohany indrindra zay ho ataontsika androany. Mankasitraka indrindra tompoko any amin'ny setra nomena ary mbola faly miarabanao ihany koa ny tenako amin'izao fotoana izao. Ety voalohany dia tiako ianao raha hivalapatra, tiako ianao raha akamamy an'ity fotoana iarahantsika amin'Andriamanitra ity satria hafa kely atao fanatriany ary izy akaiky an'ireo izay torotofo, izy akaiky an'ireo izay mitady anazy mitadiava dia hita ianao amin'ity androany ity. Alohan'ny boantsika fotoana dia andao hiroso avy hatrany anatin'ny vavaka itsika. Araka ny ten'Andriamanitra dia milaza hoe misaora ny zavatra rehetra fa izany sitrapony amintsika faray avy. Andao tena hisaotra anazy sika, hanandratra anazy ambony zavatra rehetra sy lehibe ny tombotsika, mahefa ny zavatra rehetra izy. Tsy fantako fa tahaka anahy ianao izay nahita n'ity masoandro ity, navita niasa, na mety navita nianatra, mety navita nanao aktivité maro ianao. Ny zavatra rehetra izany tsy ny avy aminao, tsy ny amin'ny herinao fa ny Andriamanitra satria izy nefa nandamina fotoana hoe izao no ataonao dia izany na mitanao zavatra rehetra. Raha misy ihany koa zavatra mety niendranao nefa tsy vita dia fataro fa nohony amin'ny fahatsarany sy fiarovany ary fitiavany anao zany rehetrarehetra izany. Ka andaontsika hisaotra ny amin'ny zavatra rehetrarehetra mihitsy. Andao ihany koa amin'izao fotoana izao tena hanasa fany masiny, tena ataovy sura mihitsy hoe tsy ianao tsy handeharika amin'ny mokondohanao na amin'ny lohanao ianao raha nahaka an'ity fotoam-bavaka ity fa hanasa fany masina hanazava ny sainao, hanazava sy indrindra hoe tena hiapezehan'ny fanahinao mihitsy androany eto amin'ny fanatrehana. Sandrato ary feonao andaontsika hivavaka. Zay eo mbola mankasitraka anao zay tsara ianao dada amendrika indrindra ianao no andray fankasitrahana rehetrarehetra. Tonga eto izay androany ary tsy hainay ny tsy saotranao ny amin'ny zavatra lehibe rehetra avitanao ny fiainanay. Eny mety goavana mety zavatra kely ihany koa nefa dia rehetrarehetra izany dia miara-miasa dada, ataonao miara-miasa soa ny fiainanay, ataonao miara-miasa mba hahafahany misandratra, ataonao miara-miasa mba hahafahany ahitra vokatra, ataonao miara-miasa mba hahafahany mandeha araka ny planinao ka hahafahany manantena zavatra tsara indrindra. Ka mankasitraka aminao eny misaotra ny amin'ny napahitanao anay an'ity andro androany ity, misaotra ny amin'ny zavatra rehetra izay nikatsy anay ka vita, misaotra ny amin'ny hery izay nomenao anay mbola ahafahana tanteraka ny andraikitra sy ny zavatra rehetra mety hisahanay. Mankasitraka anao ihany koa ny amin'ny zavatra tsy vita satria fantatray fa no fitiavanao anay, no fiarovanao anay, no famindraponao dia ny evitena ny zavatra maro izay mety hanimba ny fiainanay. Misaotra dada satria mahay mikarakara anay ianao, misaotra dada satria mahay mitsia anay ianao, misaotra dada satria hainao misandatra eo amin'ny fiainanay, misaotra satria namirapitanao teo amin'ny fiainanay ny tavanao, misaotra satria nomenao hery izay, misaotra satria nomenao fifaliana izay, misaotra satria nampiaitranao famindraponao amin'ny fiainanay, misaotra satria mbola nitaritinao amin'ny lalina tsara indray izay, misaotra dada ny amin'ny zavatra rehetrarehetra. Eny ny teny lazaina moa dia tsy ampy tokoa fa ny fofy ny fankasitrahana no hoe hisandratra ary ho raisinao hoe mboka manitra io anatrianao.
Mikamanitra ankasitrahanao amin'izao fotoan'izao data dia tsy haina ihany koa tsy hanasa ny fanemasinao tena mandrosoa ianao eto anivony tsara avy mandrosoa ianao fiaina tsara avy mila anao zay amin'ity androany tsy mangitahita fatratra anao zay ok anao no ameno anay androany ok anao no ampiravo fanana indray androany ok anao nanokatra maso-panana indray androany ok anao no ampatakatra ny zavatra mety tsy mbola takatry ny sain'olombelona ampahita ny zavatra mbola tsy hita mason'olombelona ampandrehanay zavatra mbola tsy reny sofin'olombelona izany no araka ny lazanao hoe izany ny lovanay aminao dia aoka tena hiasa ianao amin'izao fotoan'izao mba hisy fiantraikany amin'ny fiainanay tsy fotoam-bavaka androany ity mba hisy fiantraikany amin'ny fiainanay ihany koa ny fisiany fanamasinao eto anivonay dada mamindra-fo aminay ihany koa raha toka misy ny fahadisoanay eny dada be fitiavana ianao be famindra-po anefa dia indraindray zay manara-roatra an'izany indraindray ihany koa mety takatry ny sainay indraindray misy fananina ihany koa le izy hoe ianao andriamanitra mamindra fo dia ataonay daholo fa androany mifono eto anatrianao zay manaiky fadisy zay manaboraka ny fahotanay zay ny fahalemena rehetrarehetra ny tsy fahendrenay ny tsy fankatoavanay ny tsy fitandremanay androany tompo mamelahinao foanay tsara avy inonay fa ny tsara avy zay miantso anao androany zay miantso famelan-keloko androany zay miantso famindra-ponao indray androany dia inonay fa ianao namindra fo ianao indray ny anasa ny tsara avy androany satria sincère zay mivavaka androany dia ianao ihany koa sincère ho be fitiavana mindra fo aminay ary ame eranay ame fahasahinanay iroso hatrany andray ny anjaranay amin'ity fotoam-bavaka androany ity tapahanay ny ozina rehetrarehetra tapahanay ny sakana rehetrarehetra amin'izao fotoan'izao fa votra tokoa ny fifaliana votra tokoa ny fahasambarana votra tokoa ny fahitana fitsy votra tokoa ny fahasoavana votra tokoa jesosy ny fandresena eo anivon'ny fiainana tsara avy votra tokoa ny zavatra rehetrarehetra zay ahafahanay hamokatra amin'izao fotoan'izao dia mankasitraka anao zay dada alleluia amen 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 alleluia alleluia andeo tsika alohan'andrenesantsika ny tenin'Andriamanitra andeo tsika hisaotra n'Andriamanitra amin'ny alalan'izao hira izao satria mendrika hisaorana tokoa izy fa ny andro iainantsika tena hoe andro tsara nomen'Andriamanitra antsika tena hoe izy no miasa amin'ny fiainantsika izy tena no mame cadeau mihitsy ataontsika hoe cadeau ny andro iainantsika androantsika isianao hisaotra anazy amin'ny zava-bitany sy zavatra mbola ho ataony alleluia saotra no atorotro ifandraisako aminao dera ary laza ihany koa hoanao iray tsy hoanao iray tsy tsy haiko Zai ayaleti deniwe iwanila na tuku mandakizai duri oh mandakizai duri yanavirare timba manda asanga travunyana randao namikure chanzakao bafuki umekwanao niandro sisanyaina kweti yanao nitantaniza nidi ngani mumba erehet anao simisifet saucha ifandraisako aminao dera ary laza ihany koa hoanao iray tsy
thank you. Nitilaza yawambu Nitaita siro faniri Rachizai kaya leti Anyway Ewanila na utuku Manja kizai Turio Manja kizai Turi Yanaurira timba mandao Asandra trabunyana ranao Nyami kyure chanzakao Kafuku mekwa nao Niyanju sisanya ina kweti Yanao nitandaniza nidi Kani mumba mumba erehet Anao timi sifet Ndambarantsika mitombo fa tena tiantsika izy a mino afaty azy ianao matoa eto ianao androany miandrandra anazy asa amin'ny fiainanao a mino afaty azy ianao atsapanao mitsara ny fisian'Andriamanitra amin'ny fiainanao andao asandrato ny feoanao teneny izy hoe tompo tiako anao ianao no fiainako halleluja tompo tiako anao ianao no fiainako fifaliny fo asambarako tompo tiako anao ianao no fiainako fifaliny fo asambarako mitaukanao famami quindrindianao maniriano facciacciani fu sisareccia tuanati chiù avvianzica tumpo tico anao tumpo tico anao ianao no fiainako fifaliny fo asambarako mitaukanao famami quindrindianao maniriano facciacciani fu sisareccia tuanati chiù mitaukanao famami quindrindianao maniriano facciacciani fu sisareccia tuanati chiù take you take you
tena marina ny fo sy ny fanahy isika dia tena mila miandrandra ny fanahy masina, miandrandra n'Andriamanitra fony hatrany. Ka androany andeo isika hiteny anazy indray hoe ny fonay sy ny fananay dada dia tena miandrandra anao maniry anao fatratra. Mino afa any amin'ny misy anao any dia tena tsapanao hoe rehefa tsy misy an'Andriamanitra amin'ny fiainanao isan'andro dia tena hoe tsinitsiny mihitsy tsika. Dia indraindray tena ohatrany hoe very mihitsy ny zavatra tiantsika atao ny sainantsika tsy miasa araka ny tokony ho izy raha tsy manome sehatra amin'ny fanahy masina isika. Dia andeontsika senao tena miteny hoe ny fontsika, ny saintsika sy ny fanahintsika dia tena maniry anao fatratra Andriamanitra. Andao ary teny anazy an'izany tsika androany. Alléluia. Mbola mamerina fiarabana ho an'ny olona zay vao teo no tafiditra ao anatin'ny live mino fa any misy anao any tena mangetaheta mihitsy ianao hoe iresaka aminao Andriamanitra anio. Avy hatrany tokoa dia miditra amin'ny ny fizarany tenin'Andriamanitra fampahirezana ho antsika sy ianao. Ary Andriamanitra koa mampatsiahy ao anatin'ny teny ina zavatra andrasany amintsika
amin'ny andro lalovantsika asianao eto amin'ity tany ity. Ny tenin'Andriamanitra ho an'ity volana ity fantatritsika tsara hoe volan'ny fahasotoana dia tenin'Andriamanitra ao amin'ny obolana fahaenina azafady andiny fahaenina. Hozy tenin'Andriamanitra manao hoe mandeha any amin'ny bitsika ry ilay malainy dinio ny fanaony ka mba endre. Tsika ianao raha mieritreritra sy mandinika amin'ny lohateny zay alefan'Andriamanitra isam-bolana. Matoa Andriamanitra manao an'izany dia tian'Andriamanitra isika malala ny teny ary malala ny zavatra maro, tsy hoe mijanona amin'ny zavatra anankiray foana tsika fa tena hoe mivelatra tamin'ny volana lasa teo hoe famafazana, dia mba manana fahalalana ianao hoe momba ny famafazana. Dia rehefa mamafy ianao inona ny zavatra miandry anao, dia ohatrany koa amin'ity volana ity tena andalina tsara isika amin'ny resaka fahasotoana. Ny fahasotoana moa efa nampianatra mpanompon'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ataontsika dia mila mazoto isika. Ary tadidinareo tamin'ny herinandro tamin'ny Zoma dia nitondra teny tety momba ny fahasotoana lehilahy antsika, vehivavy antsika, mpanompon'Andriamanitra antsika amin'ny fiainatsika andavanandro, zavatra mila ataontsika amin'ny resaka fanompon'Andriamanitra. Ary androany indray isika no mijery momba ny fahendrena ao anatin'ny fahasotoana. Ny fahasotoana moa efa fantatritsika mila fahasotoana isika mazanak'Andriamanitra antsika, mpanompon'Andriamanitra antsika, mila mazoto amin'ny zavatra rehetra ampanaovin'Andriamanitra antsika. Dia tiako voalohany indrindra andeha isika asianao amaky tenin'Andriamanitra voalohany zay hitantsika ao amin'ny Salamo fa 7 andiny fa 12 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Miarabaka intsika. Mampianary anay anisan'ny andronay, azonay vohendry. Mampianary anay anisan'ny andronay, azahoanay vohendry. Ianao mety miteny hoe inona moa idiran'ny fahasotoana ao anatin'izany. Dia ho hitanao rehefa mandehandeha ny fotoana, dia ho hitanao hiditra mialalindalintsika, dia ho azonao tsara hoe inona no idiran'ny fahasotoana ao anatin'ny io tenin'Andriamanitra io. Raha tena mandinika isika asianao raha mijery ambonimbony io teny io ao anatin'ny Salamo 90 io raha vakintsika ohatra 10 dia hitantsika tenin'Andriamanitra manao hoe 70 taona no andron'ny taonanay, ary tahina mateza aza dia 40 taona. Raha mateza zany dia 40 taona. Nefa fahasasarana sy zava-pony ny voninahiny, fa mielina faingana izany ka lasa manidina izahay. Miteny tenin'Andriamanitra eto raha Mosesy manko no miresaka amin'Andriamanitra tamin'io teny io, dia Mosesy niteny tamin'Andriamanitra ampianaranay ny andro sisa iainanay. Mosesy niteny an'izany. Ary rehefa tena jerentsika le ambonimbony keo hitantsika hoe 70 ans 70 taona iainan'ny olombelona, ary mateza hozy tenin'Andriamanitra dia hoe 80 ans 80 taona. Dia ao anatin'izany foana isika. Mila mazoto foana na inona no ataontsika ao anatin'ny fotoana iainatsika. Tsy haiko hoe firy taona ianao zao manaraka an'izao fotoam-bavaka izao. Raha ny olona fantatro ny ankabetsahany eo mihoatra 30 taona. Ny ankabetsahany izay fantatro eo mihoatra ny 30 taona. Dia raha mandinitsika mihoatra 30 taona, raha araka ny tenin'Andriamanitra zany dia mbola misy hoe atsasa, mbola misy 30 taona mahery eo, 40 ans eo, raha io tenin'Andriamanitra io jerentsika.
nefa ao anatin'izany koa ny efa lasa tsy afaka récupérena intsony. Efa lasa dia efa lasa zany. Fa présent indray zao ny ainatsika. Ary tiako koa zany jerevantsika ny zavatra lasy. Inona mo zavatra azosika tsoahana amin'ny zavatra lasa? Zavatra azosika tsoahana amin'ny zavatra lasa dia expérience. Manana expérience itsika tamin'ny fotoana zao nanao an'izao dia isika nefa amin'izao fotoana zao mijinjy an'ilay valiny any zavatra nataontsika taloha en présent zao. Zany hoe fiainan'ny olombelona misy ny zavatra lasa, misy ny présent amin'izao fotoana zao dia misy koa ny hoavintsika. Ny efa lasa veriko tsy afaka récupérentsika. Ny zavatra nataontsika tamin'izany ny zavatra nafahafantsika tamin'izany dia eto anio isika mijinjy an'izany. Anio isika ohatran'ny hoe miaina amin'ny valin'izay zavatra nataontsika taloha. Fa isika indray amin'izao fotoana izao miteny amintsika Andriamanitra. Tahaka ny tenen'i Mosesa hoe ampianaro anay mba anisany andro sisa hiainantsika sy ianao. Eto amin'izao présent zao zany tsika tsy afaka mandany fotoana intsony. Avec foana ilay tenin'Andriamanitra manao hoe efa lasa ny zavatra taloha, Andriamanitra anao zava-baovao. Fa eto isika sy ianao amin'izao fotoana zao, amin'izao présent zao afaka mihitsy isika sy ianao manamboatra, mamafy zavatra tsara ho an'ny hoavintsika, ho an'ny futurantsika. Donc zany mila fahendrena isika hitantana ilay andro sisa hiainantsika, ilay andro sisa omenin'Andriamanitra antsika. Dia izany mahatonga ny hoe mila mazoto isika amin'ny zavatra rehetra ataontsika. Mila mazoto, zay ny idiran'ny fahendrena ao anatin'izany. Eo ny fahazotoana, fa eo koa mila isika manana fahendrena. Manana isika ny olombelona rehefa mijaa, manana isika samy mitovy daholo, samy manana 24 heures ao anatin'ny ray andro. Tsy hoe za manana 24 heures, Aurélia indray manana 26, Alvinio indray manana 30. Mitovy daholo ny ora ananantsika tsirairay avy ao anatin'ny andro anankiray. Dia inona daholo no ataontsika ao anatin'izany andro zany? Amin'ina lanintsika ilay andro? Isika mazanak'Andriamanitra tsika mila fahendrena. Mila mihitsy tsika hoe mandamina. Inona no ataoko androany? Inona no ataoko apitso? Inona no ataoko afaka apitso? Zay fahendrena zay no jerentsika anio. Isika zanak'Andriamanitra zany tsy mila manao ohatry ny fanaon'izao tontolo zao. Raha zany no ataontsika taloha zany. Amin'izao présent zao mila isika mazoto amin'ny fanaovana zavatra tsara. Tsy mila mihitsy isika mandany fotoana mijery fiainan'ny olona, mitsikery ny fiainan'ny olona, manaratsy olona, matory, malaina, inona koa misakafo fotsiny, na hoe miasa foana. Misy fotoana ny zavadrehetra hozy tenin'Andriamanitra. Donc mila mahay mandamina isika sy ianao ao anatin'izany. Donc jerentsika ny tenin'Andriamanitra lazain'ny Paoly ao anatin'ny Efesiana 5:1 ka hatramin'ny 7. Tena hiezaka zareo tsy aka fotoana mihoatra ny tokony ho izy. Ny fotoanantsika manko ny adindray isak'alina. Marika zany 2 semaines lasa teo au lieu de hoe tapitra amin'ny sivy dia tamin'ny sivy sasany vao tapitra. Fa hiezaka androany mba amin'ny sivy no tapitra dia andao avy hatrany vakiantsika tenin'Andriamanitra amin'ny Efesiana 5:1 ka hatramin'ny 7. Hozy tenin'Andriamanitra manao hoe ary aza miraina amin'ny asany maizina tsy mahavoka tsoa fa alao mananatra izany. Fa izay ataony ao amin'ny afina dia mamenatra na dia ny milazy izany aza.
fa ny zavatra rehetra raha anarina dia asehony mazava fa na inona aseho dia mazava. Koa izany no lazany hoe mifoaza ianao izay matory ary mitsangany amin'ny maty dia ampazavanao Kristy. Koa tandremo tsara izay fandehananareo mba tsy hitondra anareo tena tahaky ny adala fa tahaky ny endry. Ka araroty ny andro azo anaova-tsoa fa ratsy izao fiainana izao. Ary noho izany dia aza manao adaladala fa oka ho fantatrareo izay sitrapony Tompo. Ary aza ho mamidivay ianareo fa amin'izany dia misy fanaram-po amin'ny ratsy fa oka ho fenoy ny fanahy masina. Hitantsika Paul no miteny zao hoe isika asianao zanak'Andriamanitra tsy tokony mitondra teny tahaky ny adala fa mila endry antranitsika. Araroty hozy izy izao fotoana izao mba hananaovana soa. Mila ararotintsika izao fotoana izao. Fantatritsika fa miaratsy, miakaiky ny fiverenan'i Jesosy Kristy. Oka revo hiverina izy ahitantsika asianao mazoto manompo anazy. Oka ho hitan'ny Tompo revo miverina izy ompanaovana ny asa zay nampanaovina antsika isika asianao. Ny zavatra ray tiako teneko amintsika amin'izao fotoana izao, ohatra hoe isika amin'ny SCI manana fotoam-bavaka maraina izay manoka amin'ny 5 sasany. Raha ny tena marina mila zany isika mifo alohan'izany. Ataontsika hoe farafatary amin'ny 5. Amin'ny 5 iny isika mifo dia miresaka amin'Andriamanitra momba antsika aloha. Isika sy Andriamanitra aloha miresaka. Dia miaraka amin'Andriamanitra ianao mandamina, manao programme ny andronao anio. Inona zavatra mila atao? Roviana mila anaovana an'izany, aiza mila anaovana an'izany, dia amin'ny fomba ahoana mila anaovana an'ilay izy. Zany dia mila jerentsika aloha amin'Andriamanitra. Tahaka ny tenen'ny tamin'ny obolana hoe tenena amin'Andriamanitra ny projenao dia izy no manatanteraka an'izany. Sika asianao mila miresaka aminazy mandamina amin'ny fiainantsika. Tsika nge tsy mahavita amin'ny fiainantsika, mila an'Andriamanitra isika. Donc mifo maraintsika miresaka aminazy dia izy dia efa manampy antsika. Zao indray no atao ohatr'izao nanaovana an'izany. Vitan'izany dia miara-mivavaka amin'ny 5 sasany. Exemple zany nomeko antsika zany mba ahafahantsika mandamina amin'ny fiainantsika. Tsy hoe revo tonga amin'ny alina indray dia miteny ianao lasa amin'ny fotoana tena mandehabe ny fotoana fa inona moa zavatra ny vitako. Matetika isika miteny an'izany tena mandehabe fotoana nefa tsy hita zavatra vita. Izay le hoe mila fahendrentsika mitantana ny andro ny sisa ny iainantsika sy ianao. Mila fahazotona, mila mazoto manao zavatra azy ampanaovin'Andriamanitra antsika. Ohatra hoe ao aorian'izany vavaka zany ianao mila mandeha miasa. Avy mivavaka dia mandro ianao, manomana ianao dia andeha hiasa. Ao amin'ny fiasana koa revo fotoana fiasana dia miasa tokoa isika, mazoto amin'ny asa nataontsika. Misy fotoana indray ianao misy pause na fisakafoanana sy ny ohatr'izao. Manana safidy koa ianao anatin'izany, inona no ataonao amin'ilay pause? Anaraka fotoam-bavaka ve ilay fifadikanana ve? Sa andeha hiantso amin'ny fianakaviana ianao? Sa andeha hiantso ny olona mipaherezanao ny olona? Be da be nge zavatra azontsika atao e. Verina indray ianao avy miasa indray ariva, inona zavatra ataontsika? Avy dia mody direct any an-trano ve? Sa misy zavatra mila ataontsika aloha? Ny fiainana tsy vitan'le hoe miasa fotsiny zareo. Tsy vitan'le hoe miasa fotsiny. Misy fiteny vazaha manao hoe ny sady fiteny vazaha no fiteny amin'izao tontolo izao manao hoe time is money, le temps c'est l'argent. Fiteniteny gasy amin'izany hoe fotoana dia vola.
kanefa fatarina isika zanak'Andriamanitra fotoana tsy vola, fotoana dia temps de la grâce zay omen'Andriamanitra atsika, fotoana fahasoavana zay omen'Andriamanitra asika sy ianao amin'izao fotoan'izao. Raha tena njerintsika ny tantaran'i Noé, tantaran'i Noa moa teny gasy, inona moa zavatra nitranga tamin'izany? Andriamanitra niteny tamin'i Noa, manova sambo ianao. Dia tena nanaraka mihitsy Noa na dia nanesoesana azy aza ny olona. Tena nalainy rehefa nomen'Andriamanitra anazy inona ny azo ampiasaina amin'izany. Tena nataony Noa na dia nanesoesiny olona, nazoto izy na nanao an'izany zavatra izany, nanao an'ilay sambo. Dia inona ny zavatra nitranga avy eo? Noa sy ny fianakaviany tafiditra ao anatin'ny sambo. Miaraka amin'ny biby izay nitenen'Andriamanitra alefa siroro. Nataony Noa zany, dia avy eo tonga ny rano. Dia inona ny zavatra nitranga? Ny olona levina daholo ny olona rehetra teto an-tany, afa-tsy Noa sy ny fianakaviany. Fa isika koa amin'izao fotoan'izao efa fantatritsika tsara, efa akaiky dia akaiky ny fiverenan'i Jesosy Kristy. Fotoana, c'est le temps de la grâce, temps favorable. Fotoana fahasoavana zao, tena hitodiantsika tanteraka amin'Andriamanitra, anatanterantsika ny asa, anatanterantsika ny adidy, anatanterantsika ny mission zay ampanaovin'Andriamanitra antsika sy ianao. Mino any amin'ny misy anao any dia efa mamangy anao Andriamanitra hoe aiza ho aiza ianao zao, aiza ho aiza isika sy ianao zao. Tena marina isika sy ianao tsy malala roviana ho faty, fa Andriamanitra dia malala an'izany tsara. Fatarina nge, tsy hitoetra mandrakizay nge tsika hito amin'ity tany ity tsy maintsy mandao an'ity tany ity isika, toerana tsara miandratsika. Fa alohany hoe miala ito amin'ity tany ity tsika, dia mila isika efa nanatanteraka, efa navita ny zavatra ampanaovin'Andriamanitra atsika. Zany fahendreny zany. Miandratsika sy ianao Andriamanitra anatanteraka an'izany. Ary rehefa vita antsika zany misatro-boninahitra miandratsika sy ianao, satria nanatanteraka zay ampanaovin'Andriamanitra antsika. Matetika isika mandre hoe nalain'Andriamanitra tampoka ihany. So tonga tampoka Andriamanitra fa ohatr'izao. Zao ateneko anareo tsy misy olona matampoka zany. Fomba fiteny zany. Ho an'ny olombelo zany dia fomba fiteny zany. Tenin'Andriamanitra tsy milaza an'izany mihitsiny. Anamariko an'izany teny zany andeo jerentsika amin'ny Salamo 139, Salamo 7:30 andiny fa 1:90. Hoy tenin'Andriamanitra manao hoe ny masonao efa nahita ahy, na dia fony tsy mbola fady aza aho. Voasoratra teo amin'ny bokinao avokoa ny andro voatendry, fony tsy mbola nisy na dia iray akory aza. Hitatsika mazava tsara ny tenin'Andriamanitra, manambary atsika, tsy misy olona matampoka zany. Ny olona rehetra zay maty dia amin'ny fotoanany. Andriamanitra efa malala hoe roviana isika sy ianao ho tonga eto amin'ity tany ity, ary roviana isika sy ianao andao an'ity tany ity. Dia Mosesy koa malala an'izany tsara. Zany mahatonga anazy niteny tamin'Andriamanitra hoe ampianary aho mba anisa ny andro sisa iainako. Ny andro sisa iainantsika sy ianao mila angatantsika amin'ny Tompo hoe ampianary antsika foana. Mba ao anatin'izany fantatrao ve isan'andro zay iainantsika sy ianao dia manakaiky ny fahafatesantsika. Efa mba nandinga an'izany ve? Isan'andro zay miainantsika dia manakaiky amin'ny andro ny hoe ilozantsika n'ity tany ity. Tsy afaka miala amin'izany ny olona rehetra. Zay le izy. Ary sika zany
alohan'ny iverenantsika any amin'ny raintsika mila efa manatateraka tsara amin'ny asa zay ampanaovintsika sy ianao, mila mahazoto tsara amin'ny asa zay omenantsika sy ianao. Fampaherezana ho antsika sy ianao anio dia hitantsika indray ao anatin'ny Jeremia. Zay fantatritsika tsara loatra, Jeremia 29:11. Iaravakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fa izao sy tenin'Andriamanitra hoe mahalala ny hevitra heverako anareo hoy Jehova. Dia hevitra ahatonga fiadanana fa tsy loza, mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany. Andriamanitra zany dia efa nanao planina ho an'ny fiainantsika sy ianao. Ary ny planin'Andriamanitra hozy izy hoe hitondra fiadanana fa tsy loza. Ary ozy koa hoe mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany. Inona moa lay farany? Lay farany hoe revo andao an'ity tany ity isika. Mieritreritra isika hoe Alléluia. Miala tsiny tokoa fa nisy fanapahana kely amin'ny lafina teknika. Miverina etsika. Ny zaraiky teo averikely niresaka momba ny planin'Andriamanitra amin'ny fiainantsika. Ny nivakintsika tenin'Andriamanitra teo Jeremia 29:11. Ny tena marin'Andriamanitra dia manana planina tsara ho antsika sy ianao. Dia ao anatin'ny planin'Andriamanitra misy hoe andro zao ka hatramin'izao iaina antsika sy ianao eto amin'ity tany ity. Ary Andriamanitra koa nanao planina hoe zao tiako ataoko amin'io zanak'io, zao tiako tateraka amin'ny fiainana. Planina tsy hitondrana loza fa fiadanana. Hanome koa izy fanantenana ny amin'ny farany. Zay ny resakintsika teo dia tapaka ny live teo inona moa lay farany dia hoe revo andao amin'ity tany ity isika. Raha vao isika sy ianao mazoto manompo an'Andriamanitra amin'ny fahendreny araka ny tenin'Andriamanitra dia isika sy ianao tsy lasa ivela amin'ny planin'Andriamanitra. Raha mazoto manompo an'Andriamanitra amin'ny fahendrena isika dia hijanona ao anatin'ilay plan tsara an'Andriamanitra isika sy ianao. Zay tsy hitondrana loza, zay tsy ahitantsika loza fa fiadanana antrany. Eto te hiteny aminao. Mety eo ianao miteny hoe ka zany efa misy loza zao manjoana, misy ohatr'izao manjoana. Andriamanitra tiantsika, Andriamanitra be famindrapo, karaha izao isika sy ianao manapa-kevitra. Tena hoe iaina araka ny sitrapon'Andriamanitra. Iaina araka ny planin'Andriamanitra angatao azy zany amin'ny fonao hoe tena tenenina mihitsy, tena leo miaina ohatr'izao. Fa mila anao miasa amin'ny fiainako avereny ao anatin'ny planinao tsara ray. Vitany dadanao zany. Isika sy ianao mila mihitsy isanandro iainantsika. Ataovy mihitsy ao anatin'ny sainao hoe mianakaiky foana amin'ny andro zay hoe ilozako an'ity tany ity. Raha vao ataonao amin'ny sainao zany dia mitombo hatrany fahendreny. Hitombo hatrany fahendreny satria maninona anana fahatahorana bebe kokoa an'Andriamanitra ianao. Dia revo anana fahatahorana ianao dia anao fiainana araka ny tian'Andriamanitra isika sy ianao. Manasa anao tena mba angatao amin'Andriamanitra. Mba ambleny, mba omena fahendreny. Ozy teny manao hoe zay tsy manana fahendreny, oka izy angataka. Angataka fahendreny ianao, angataka fahendreny ao. Satria isika sy ianao ange tsy misy tonga lafatra. Fa ozy tenin'Andriamanitra kosa, isika sy ianao mandeha, on va vers la perfection. Ny lalantsika dia mandeha amin'ny fahatsarana antrany.
Zany ilavantsika tenin'Andriamanitra mba anampy atsika, mba amerina amintsika amin'ny planin'Andriamanitra, amerina atsika ao anatin'ny sitrapon'Andriamanitra tanteraka. Hitantsika tenin'Andriamanitra vakintsika manaraka, hitantsika amin'ny Apocalypse 12:12. Apokalipsia 12:12. Jerevy tsara nge io tenin'Andriamanitra io ary noho izany mifaly ry lanitra sy ianareo izay mony ao aminy. Anefa jerevy ny teny, loza ho an-tany sy ny ranomasina, fa nidina ho any aminareo ny devoly, sady manana fahatezerana lehibe, satria fantany fa kely sisa ny androny. Zao fotoana zao tena manao an'izay azony ataony rehetra ny Satana, satria izy dia efa malala fa kely sisa ny androny. Donc ny asan'ny Satana amin'izao fotoana zao ataony daholo zay animba ny fiainan'ny zanak'Andriamanitra, ataony daholo zavatra rehetra azo ataony mba analantsika sy ianao ao anatin'ny sitrapon'Andriamanitra. Satana malala an'izany, fa isika sy ianao ihany koa mila malala fa efa miakaiky dia miakaiky ny fiverena an Jesosy Kristy ao amin'ny rahoany lanitra akantsika sy ianao. Eo ka tsika sy ianao mba hiendry ao anatin'izany. Andonge jerevantsika ny ohatra tsara alaintsika ao Baiboly. Ny zavatra ny tenen'i Paoly tamin'ny Timoty, vakitsika tenin'Andriamanitra amin'ny Timoty 2:4-1 ka hatramin'ny 7. Miaravakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Eo anatrehan'Andriamanitra sy Kristy Jesosy, izay hitsara ny velony sy ny maty, ary noho ny amin'ny fisehoany sy ny fanjakany no ananarako anao mafy. Paul zao mananatra an Timoty. Ozy izy manjany Timoty, mitory ny teny, mazo to, na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana. Jerevy tsara nataony Paul amin'ny Timoty hoe mitory ny teny, mazo to, na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana. Mandresy lahatra, maporisy, mananara mafy amin'ny faripo sy ny fampianarana rehetra. Fahatelo, fa ho avy ny andro izay tsy ahazakan'ny olona ny fampianarana tsy misy kilema, fa angidy ny sofin'izy dia pampianatra ho azy araka ny filana. Zao fotoana izao io maro ny olona tsy tia filazantsara tsy misy kilema, fa zay mampifalifaly anazy ihany tiany. 4, ary ampialy ny sofiny amin'ny teny marina tokoa izy, ka ivily ao amin'ny angona anganongany. 5, fa ianao kosa mahonona teny amin'ny zavatra rehetra, miareta fahoriana, ataovy ny asan'ny evangelista, tanterao ny fanomponao. Fahasotoana daholo zany tenen'i Paul amin'ny Timoty zany, zavatra tokony ataony na inona zavatra mitranga, fa eny. Fa izao dia efa atolotra sady ary efa mba akaiky ny andro fialako. Paul efa natsapan'izany. Averintsika nge io teny io 5, fa izao dia efa atolotra sady ary efa mba akaiky ny andro fialako. Zany tenen'i Paoly. 7, efa niady tsara aho, nanatanteraka ny fiazakazahana aho, nitahiry ny finoana aho.
Zany hoe Paul niteny hoe na ino koa zavatra nandalo tena ny fiazakazany teto amin'ity tany ity dia nataony tsara avokoa. Nazoto amin'ny fampon'Andriamanitra izy ary nampianatra an Timoty izy any zavatra tokony ataony. Mila mazoto isika sy ianao indrindra amin'ny fampon'Andriamanitra. Na ino zavatra mety mandeha amin'izao tontolo zao, na ino fampianarana diso mandeha amin'izao tontolo zao, isika sy ianao mila mazoto mihaino tenin'Andriamanitra zay tsy misy kilema. Fa amitaka tokoa Satana araka ny teneniko teo. Amitaka izy satria fantany fa efa kely sisa ny androny koa mitandrema isika rehetra. Aoka isika sy ianao azoto amin'ny fitediavan'Andriamanitra, azoto amin'ny famponana azy, azoto amin'ny fitediavana fahendreny an-trany. Ny tenin'Andriamanitra farany ny zavatra farany tiako zaraiko amintsika azafady, ny ohatra tsara indrindra azontsika raisina ao am-baiboly dia Jesosy. Firtaona Jesosy nandao an'ity tany ity, 33 ans et demi teo. Nefa ao anatin'izay 33 ans zay telo taona sy tapany tena nandehandeha Jesosy nanao soa. Nazoto izy amin'ny fanompony, nazoto izy amin'ny zavatra rehetra zay nandrirany ray anazy. Na de mafy takiny ahoany mila maty, mila nanolotra ny ainany izy. Tao amin'ny azo fijaliana ho antsika sy ianao, nazoto hatrany izy, na de mafy taminazy nataony zany. Nefa isika sy ianao kosa nge tsy hoe omboiny. Nomboina nge Jesosy mba tsy handalo an'izany tsika sy ianao. Maty ho antsika sy ianao izy. Tsy haiko hoe amin'ny fomba ahoana ialantsika sy ianao eto amin'ity tany ity. Fa oka sika sy ianao mba tonga saina tsy toetra mandrakizay etsika, mila manisa ny andro, mila mangataka amin'Andriamanitra hoe ampianaro anay mba anisa ny andro sisa ny ainantsika sy ianao. Amin'izany isika dia azoto foana. Amin'izany isika dia ampiasa fahendreny zay nomen'Andriamanitra antsika mba anaovantsika ny tsara eto amin'ity tany ity, ary vao andao amin'ity tany ity isika sy ianao misy toerana tsara indrindra zay noman'Andriamanitra ho antsika sy ianao. Ieny, tsy hoe any fotsiny, fa na satria hozy tenin'Andriamanitra manao hoe ry malala, iriky dia iriky koa mba ho ambiny sy ho salama ianareo. Ambiny sy salama amin'ny zavadrehetra tahaka ny ambinan'ny fanahinareo. Zany hoe zavatra rehetra ambiny sy salama amin'ny zavatra rehetra isika. Mila mazoto manompo an'Andriamanitra isika. Ame fahazotonanao Andriamanitra mba iaina araka ny sitrapony eto amin'ity tany ity. Te hivavaka ho anao dia Ravavy Aurelia hivavaka ho an'ny alina an'io dia faranantsika amin'ny fotoana. Hivavaka ho anao satria tiako mba hisaintsainao ny tenin'Andriamanitra hoe fiainana tsy hoe hijalina eto amin'ny tany fa fandalovana fotsiny eto. Fa miankina amin'ny zavatra ataontsika eto no andraisantsika ny toerana tsara any amin'Andriamanitra. Hivavaka ihany koa mba Andriamanitra ame fahendrena antsika sy ianao amin'ny andro sisa ny ainantsika eto, mba tena anao ny zavatra zay andrasan'Andriamanitra antsika, ary indrindra tsy hiala ao anatin'ny planin'Andriamanitra isika sy ianao. Hivavaka ihany koa mba anana fahazotona hatrany ianao, na fotoana sarotra, na fotoana mafy, na fotoana mety hoe mampalahelo anao, tena azoto foana ianao. Azoto foana ianao hitady an'Andriamanitra, azoto foana ianao anompo anazy, azoto foana ianao anao zay ampanaoviny anao. Nda hoaritsika sy ianao hivavaka.
raha io amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dada dia tena misaotra anao indray amin'ny fotoana izay nomenao anay anio. Dada misaotra anao amin'ny teninao izay nalefanao. Ny teninao dada dia mampianatra anay, manitsy anay, mamerina anay ao anatin'ny plan izay efa anananao anay. Na dia fony mbola tsy tonga eto amin'ity tany ity izahay. Ny teninao androany dada, ny teny hoe mampianatra anay ianao amin'ny androny sisa iainanay. Zany vavaka nataony Mosesy zany. Zany koa vavaka ataoko androany dada. Mba hoe ianao no ampianatra anay tsirairay avy eto izay manaraka an'izao live zao amin'izao fotoana izao. Mba anisa ny andro sisa iainanay eto amin'ity tany ity. Mba tena samy anao ny sitraponao. Tena samy izay tsirairay avy anatanteraka ny zavatra hampanaovinao anay. Raha misy miaraka aminay eto Tompo ny vilalana, raha nisy miala tao anatin'ny planao dada, raha misy ny olona amin'izao fotoana izao ny amin'ny décision, ny amin'ny tsy fahendrena ny taloha, ny zavatra nataony dia tena amin'izao fotoana izao izy mandalo fotoana sarotra. Dia mivavaka ao amin'izao fotoana izao mangataka aminao dada. Mba tena ho averinao ao anatin'ny planinao tanteraka izay. Hozy tenao manao hoe plan izay misy fiadanana. Ny zanakao rehetra amin'izao fotoana izao izay mitsy hoe reraka, na hoe ketraka amin'ny fony, na hoe kivikivy, na hoe malahelo, ianao dada no ametrahako an'izy ireo. Mba ianao no hiasa amin'ny fiainany, aroka zany fiadanana inao zany Tompo, tena ho iaina tokoa zany. Ataovy miaina ao anatin'ny fiadananao amin'izay ny zanakao, averena ao anatin'ny valanao izy, averena ao anatin'ny sitraponao tanteraka izy Tompo. Na amin'ny lafin'ny fiainan'ny ara-panahy zany, na amin'ny resaka tokantrano zany, na ny fahasalamanany zany Tompo, na ny asany zany, na momba ny zanaka, na ino mikasika anazy Tompo, averena ao anatin'ny planinao ny zanakao tsirairay avy eto anio. Ary indrindra dada, omeo fahendrena izy, omeo fahendrena izy mba hitantana ny andro sisa izay iainany eto amin'ity tany ity. Dada misaotra sady anao aho, satria mino aho fa tsy nalefanao ohatr'izao fotsiny io teny io, fa ny teninao nalefanao ary tsy miverina aminao, afa tsy manatanteraka izay nandreranao anazy. Mino aho dada fa teny nalefanao androany ho anay tsirairay avy dia anao ny asany izy ary amokatra izay. Amokatra izay tsirairay avy izay nanaraka an'izao live izao androany, ary tena ahita ny fiainanay miatsara antrany antrany mba ho voninahitry ny anaranao ireriany. Dia hisaotra anao aho dada, te hidera ny anaranao masina, tena mankalaza anao amin'ny fahatsaranao amin'ny fiainanay hatrany, amin'ny famindraponao anay, amin'ny fitiavanao anay dada. Misaotra anao dada fa ianao mamerina anay ao anatin'ny plan anio. Ary misaotra anao amin'ny foko iray manontolo, satria marina mihitsy ny teninao manao hoe tiavana mandrakizay ny tiavako anareo. Na dia tsy nety ary ny zavatra nataonay dia amin'ny fitiavanao miteny amin'ny fiainanay indray androany. Mankasitraka anao dada amin'izany fitiavana lehibe zany. Midera ny anaranao masina, mamerina voninahitra ho anao ireriany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. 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 Izao fotoana izao omeko an'ny Ravavy Aurelia hitarika antsika ao anatin'ny vavaka, satria anatrika alina isika, misy mandeha miasa, misy koa mety misy adidy ataony ao anatin'izao alina izao, mety misy koa andeha atory, dia Aurelia hitarika antsika ao anatin'izao vavaka izao. Kasitraka indrindra tompoko hiatra dia sandrato trano ny fisaoranao an'Andriamanitra ny amin'ny teny izay navotrany manao tsy androany ity ary andao mitraka tsy aly opera. Ray mbola mankasitraka anao indray zay ny amin'ny
afatsaranao misotranao ny tsy fitombavaka androany tsy misotranao ny fanatrehanao voalohany indrindra ary ny amin'ny asa zay nitanterahanao ny ampenjana votrao ny tsara avy eny dada inoko fa satria zay nangataka androany dia omenao fahendrena tokoa afahanay mahay manisa ny andro sisa iainanay afahanay manatrika an'izany mantanteraka ny zavatra tsara rehetrarehetra araka sitraponao ary misotranao satria efa nilaza ianao dia ianao ihany koa no hiara-diaka aminay hanoro lalanay hatrany hantanterahana izany zavatra rehetrarehetra izany androany misotranao an-tsara avy izay mivoakasika ny amin'izany teny izany misotra sady amin'ny fiovana sy fahatongavan-tsaina sy fiovantsaina zay ataonao an-tsara avy amin'ny lalana izany teninao zany misotra satria tsy manadimaniza ianao fa manana antony zany ary nikasihana fontsara avy hanovana fiainanay afahanay hamokatra afahanay manana fahazotoana afahanay ihany koa mandreza misehatra izay mety lalovanay any misotra anao ny amin'izany rehetra izany dada amin'izao fotoan'izao mametraka ny tialy ty feno ampelantananao zay tsy ny tsara avy zay mety atory tsara miasa tsara avy zay mety manandraikitra ok no misy nijery manokana mombanay izy ianao hoe ianao le mpiandiny Israely zay tsy matory tsy rendremana dia inonay fa ianao miaro anay mialoko ambany elatrao zay ok no misy nijery manokana mombanay na plano vavalo nataony amilezanay amin'ny tsialy ity ina mety maso vavalo mety mijery dia oka dada tena tsisy ahita izany tsy sanatsipika alefa no mety akasika anay mandry ny tsialy ity ok ianao nandrakotra anay amin'ny rasa abidinao ary oka alefanao le afinao itoko manodina ihany ina mety voa afafy ny vavalo mandry ny tialy ity dia tsy ambina tsara iafana tsy akatoerana fiainanay zany sy fantatra fa ianao miambina anay ianao no mijery ny fianakaviana iray manontolo manomboka mpanomponao vady amanjana ny fianakavian'ny SCI ny mpanomponao rehetrarehetra ao ny fianakaviany tsara avy dia matoky sy mihinanao zay fa ianao tsy diso amin'ny teninao zany ary tanao tsy foy fa mahavonjy makasitraka anao ny zavatra rehetrarehetra dada manana izay manana dadadaka anao dia averina anao reriany ny dera laza voninahitra ny saotra rehetrarehetra alleluia amen amen alleluia alleluia alohan'ny sarantsika amin'izao fotoan'izao dia te ampatsiahy amin'ny zoalaid izao mbola isika manaraka live aty Maurice manomboka amin'ny 7 maraina ary any amin'ny Madagasikara indray any amin'ny fotoam-pivavahana any amin'ny bureau an'ny MRE zany ny toerana no ampiasaintsika amin'ny fotoam-pivavahana manomboka amin'ny 7 any amin'ny taninandro dia amin'ny herinandro indray miverina amin'ny latsinaina ka hatramin'ny lakamisy amin'ny 7 sasany alina live dia amin'ny Zoom tena hoe live direct manomboka amin'ny 8 zadina rapitso maraina ihany koa amin'ny fotoam-bavaka ho an'ny olona vaovao zay manaraka any live amin'ny SCI misy koa fotoam-bavaka isa-maraina zay manomboka amin'ny 5 sasany afahanao manomboka ny andronao tsara miaraka amin'Andriamanitra ary ihany koa misy isanandro manomboka amin'ny 12 sasany ka hatramin'ny 2 eo misy vavaka fifadikanana manomboka latsinainy ka hatramin'ny zoma ka raha ohatra ka hoe tsy ao anatin'ilay groupe ianao te hiditra ao anatin'ilay groupe mba anaraka vavaka satria karazany vavaka mihitsy misy ao anatin'izany fotoana izany mba azo anjaranao ianao dia afaka manao fangatany dia ho ampidirinay ianao dia tahin'Andriamanitra ianao misaotra anao nanaraka hatramin'ny farany mino fa ataon'Andriamanitra hoe hiendry ny anaranao araka ny teny mpanompon'Andriamanitra hoe ny anaranao dia ilay mazoto tahin'Andriamanitra antrany hientiko fahasoavana sy famindrapo anaraka anao amin'ny andro rehetra iainanao ary toetra amin'ny trano Jehova andro lava ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amen. Tahiny tompo daholo.